Salama jiaby, video tsika niany zegny atsika tsy atsika hijika mitsaiky viavy io fa mbola hijika am papa ty fo anketsika atsika. Hitanareo ze papa ty nitaonjagnarina hoe dauphin. Anao zegny aza beky magnamia tsigny izy miaraka mitsaiky viavy fa alohan'ny anao agnamia tsigny izy diniho anketsika i agnarana io. Tadidionareo fa dauphin zegny mpagnavotro ary tonjan'i papa io mintsy agnarana dauphin io. Hoe maro olo mivolagna hoe papa ty tsy haiko karaha io andeha hiarahany zao sy zao, ya agnavotro tsy haiko viavy io izy agnaboaka izy amy mazava tsy tiany avenir-ny tsy haiko viavy io potiky, zegny nangalany tsy haiko viavy io, sady izy tsy tia agnambanimbany agnarana an'i dauphin io, ya. Merci anao papa, isaoragna anao fa taonjanao agnaragnanao io, avôta rô, fa izy koa ho azon'ny marangitsamana aby io rô, torotoro avenir andreo io. Hitanareo, hitanareo fiaragnan'i baba io ndraiky tsy haiko io, tsisy raha idi- tokony hidiranareo aminany io, Tsisy raha tokony tsisy raha hidiranareo. tokony hidiranareo aminany io, satria zoko anabaviko, Ambilanareo iza mi inspire anreo? Iza misafidinany? Mba tsy hitanareo zo io nenay mala sambatra izy zao ka la sambatra izy mala nahazo baba izy io. Izy io hitanao ako ma tsy mahita biby agny, viavy maty mijaly agny, viavy maty mijaly tsisy tsisy papany tsy haiko, tsisy papa tsy haiko io. Izy mavesatra eo igny betibety Izy io koa anabavinao ka ianao fa anao jivala makarakara karaha io. Makarakara. Anao misaora Zagnahary. Misaora Zagnahary anao. Misaora Zagnahary fa tsy falagna miatsy Zegny namagna raha tokony hainareo. Tsy zegny olo fa mahita viavy Izy karaha miaraka- io, izy io- miaraka amin'olo bebe na azo zegny hoe ah, L'amour zegny. n'a pas d'âge. Zony. L'amour n'a pas Tsy azonareo ba zegny? Ambilanareo ireo amy raha tiandreo, ambilanareo ireo mi-inspire andreo. Izy io ty samby olo mahay mifidy ny tiany. Samby olona misafidy ny tiany fa tsisy Samby olo mahay fitiavagna fitiavana. teriterezy izy io ty Vadin'i fa tsy Jaguar mitovy zao na taloha. 48 ans, Ya. io tsisy nino. Na 70 Na 70 tsisy nino. Tsisy nino fa vola. Zao fa mahavelogno zanaka fivoarana, fa karaha fivoarana. Fivoarana. Tsisy kay avy any tôtatôta zay Tsisy avy Jaguar. any tôtatôta watawata Voilà, tsisy avy avy any any Jaguar. zegny. Zegny avy eo tsy haiko ny raha mampikorontana olo ndraiky fiaragnana. Ma mampikorokorotagna olo jiaby ma avy any Zay wawawawa tsy jiaby. marakoragnina e. Ya. Fiaragnan'olo ambilanareo. Point. Ambila point. Zegny Zay izy. fogno. Franchement za io mampa malahelo e! Tegna malahelo zegny za, tsy am resaka couple ty zegny le mampalahelo za fa le commentaire an'olo sasantsasany zegny satria za nagnano partage am raha makasiky zare ty de commentaire an'olo zegny tegna antony nagnanaovako video ty. Tinandre a, koragnanah niany zegny en tant que père, za zegny fa mananjanaka viavy, mananjanaka viavy zegny zaha de ho an'olo magnaraka za agnatin'ny réseaux sociaux ty afa ela be ary ndraiky matetiky za magnano koragna, za volagno tsy d'accord amy jeune vavy miaraka amin'ny papa sauce na hoe mandeha manambady vazaha fa be taogno, raha zegny raha tsara na d'accord za fa izy situation de vie n'olo samby isany, igny ndraiky haiko mi comprendre igny fa aminahy aky amy cas misy za aky amy place misy za je fais tous les moyens zanako tsy ho tonga amin'ny cas karaha ty nefa le mampalahelo amizay zegny le commentaire an'olo ao misy commentaire an'olo amizay mivolagna hoe sitrany hono zanany miaraka amin'anty dama namboalaka reo par par rapport ny hiaraka amin'ny tovolahy na olo mitovitovy taogna amin'ny aminazy zegny nefa tsisy raha azo andesina tant que jeune zegny za tsy zagny fa ndeha tazarigny vola fa tsy tazarigna fiction. Hum ary zegny raha tsy ma d'accord za amin'olo. Za volako mananjanaka ke zanako zegny hitako miaraka amin'anti-dahy ary io za izaho fa accepter izy satria izy mahazo vôla nefa zanako zegny hitako tsy heureuse ary za mahita sarin'ny viavy agnatin'ny réseau ao ndraiky olo mangala sary miaraka aminazy za mizaha volagniko hitako zaza viavy io tsy heureuse feky tsy heureuse agnatin'ny relation Ary imagine-ndreo ndray resaka psychologiquement zegny à l'intérieur feky à l'intérieur zegny mi-souffre izy am am fiarahamonigny, am promotion, am fianakaviagna ary na agnatin'ny tôkantragno koa. Io mijaly zaza viavy io. Izy mety tsy hijaly ara-bôla fa mijaly ara-toe-batagna. Mijaly ara-tsegny, mijaly koa zegny fônazy. De za za volaniko za tsy magneky zanako hiaraka amin'olo mitovy taogna am dadilahiny na mitovy taogna aminahy babany. Za tsy mety commentaire an'olo ah izy ke bôka ka vazaha andre tsy be critique izy ke ka vazaha aminahy na vazaha io na gasy izy koa fa be taogno za tsy magneky. Manambady vazaha ma midika ino? Izay ilay problème tsika gasy. Amintsika efa hoe manambady vazaha zay c'est c'est la signe de la réussite. Non vazaha be mba misy mijaly. Vazaha be mba misy mijaly. Fa tiako amin'ny zanako izy mba heureuse, à l'aise tsara be zegny izy agnatin'ny relation misy azy. Ao amin'izay viavy lanko aminareo mi-baser amin'ny resaka vôla isaka mahazo vôla c'est bon. Fiainagna tompoko tsy vôla fô. Fô io Io tsy vôla fa mankaivagna zy fa affection ary zegny aminjay hoe tsy voatery ke hoe le ray aman-dreniny tagny mijaly izy tsy maintsy hiaraka amin'olo karaha ny izy io misy tsy avy amin'ny raha karaha zegny firifiry zanak'olo hitantsika misy moyen mbola misy papa saosy à côté mbola miaraka amin'olo be taogna à côté ino mahatonga azy affection satria zegny ray aman-dreny tsy mangala responsabilité ary zegny raha eviteko Za koa mbola velogno fô zanako tsy hijaly am resaka vola ambilà za na tsisy ambilà za mandeha mitrosa am banky par rapport ny zanako andeha hangataka amin'olo hafa re an am resaka conseil ataoko tous les moyens zanako ka misy problème na misy raha tiany hoe izy mangala conseil avy aminah fa tsy mandeha mangala conseil avy amin'olo hafa igny resaka affection zanako tsy tiako misy affection amin'olo hafa tant surtout lalaha ivelany za babany malôha Ka tsy raiza fa mandeha manambady zany hoe zany affection parentale zegny koragnanah eto. Jamais ke za ndeha hivolagna am zanako hoe ah anao ke efa misy copain anao fa mahay lalahy ke lalanao agny raha mandeha mivanga pelianao, lalanao agny i angataha volan zegny, lalanao agny, lalanao ma tsy magname vola anao, jamais za ndeha agnaboaka vava zegny am zanako, jamais de la vie, za angala responsabilité ny zanako jusqu'à izy be, jusqu'à izy mandeha manambady, izy mandeha manambady eky igny eky Izy responsabilité ny tegnanazy. Fô izy ka mbola tsy manambady ka juste hoe copain copain karaha an'igny fô za mangala responsabilité jusqu'à amin'ny farany. Zegny ninahy, zegny volagniko za tompoko tsy magneky satria izy aminahy fa cas agnatin'ny cas pédophile. D'accord aminjegny ndry tsy d'accord, d'accord ndry tsara. Avy agnatin'ny cas pédophile zava-décalage d'âge fa trop. Na viavy gasy andeha andeha hagnano mariage amina vazaha ka fa be be taogno mila magnova copie ndraiky ampiakarigny taogno. Io tsy raha tongatonga ho azy fa tsy logique loatra. Andriky magniky hoe zany ka nandre viavy andeha hiaraka amin'olo mitovy taogno amin'ny babiny anao babiny an! Ary izy io viavy tegna maro tegna maro d'accord amin'izy io. Anankory.